Tsy mamaly bonjour-nao tsara be izy. Hoe hiainga ho any an-tanà rahalahy hariva amin'ny 6. Hein? Nde nde cotisse e. Tsy reny mihitsy ianao le tena andeha roplanina. Azonao le izy? Lazainy fa andeha cotisse hono andeha besady. Ia, raha vao reny ianao andeha besady dia lavitry ny loza rahalahy hozy. Faly fony maregny anao andeha besady. Fa raha vao reny ianao andeha aeroplanina tsy valivaliny tsara. Ambe. Misy fivoriam-bavaka angaha ao aminareo? Fa tsy tohizany le hoe andeha ianao. Ary mbola betsaka. Ndana ange mba remarqueo, mba diniho ange ny tegnanao e. Ny tegnanao, atsikareo. Mbola betsaka ry havagna tsy mahazaka an'izany. Na rahalahinao ray tampo aminao, rahavavinao ray tampo aminao, vao nahazo raha manjarinjary, mangoty kely foana. Ohatran'ny te hiteny izany ianao hoe magnino fa izy fa tsy, magnino no izy fa tsy za. Toetran'olombelona izany. Fa izany anefa ry havagna tsy toetrana ondry. Tsy toetrana ondry izany. Satria ao amin'Andriamanitra ho za, tsisy ondry privilégié izany. Fa kosa misy ny ondry premier. Mety vita mariage voalohany izy fa ny anao mety mariage fahafolo. Amen. Mety tahin'Andriamanitra fahadimy izy fa mety ianao tahin'Andriamanitra fahasivy. Mifandimby io, mifandingôsy io. Mifandimby mena. Tahin'i Jesosy anie ianao. Fa aza taitra, amboaro kely zany ny fonao. Ra, za ry havagna tegna principe-ko mihitsy ty mba zaraiko anao ty. Za taloha mbola tsy nanagna tragno vato zany, vao maregny olo hagnano tragno za, magnamia za na même pas 5000 agnaty fosiko ao. Ty hoa mba fandraisagna anjara avy aminay mivady agnamboaragna tragno vatonareo. Ze toe-po zay nahatonga anah mba omen'ny Tompo tragno vato karaha ty vavahana. Tsy izany ny sasany fa tragno kakazo mba amboarina fiangonagna de ie, nareo ho alany fokontany eo nareo tsy ho ela. Tonga de zavatra negatif be ny resahany anao. Satria ny fony mihitsy no tsy milamina. Or nefa ry havagna ny baiboly mampianatra fa izay tsy madio am-po tsy hahita an'Andriamanitra. Mba madio ve ny fonao? Indraindray tsika na regny zanak'olo afaka baka fogna, igny tsy madigny versite igny, versite hono. Tsy madigny versite zany ao. Kibo ndesin'igny mody. Ya. Tsy madigny versite. Maregny zanak'olo afaka baka. Satria agnaty fonao ao, magnino zanany fa tsy zanakanao? Fo. Tahin'ny Tompo anie ianao. Aleloia. Amen. Tsy misy ondry hiangaragna zany. Fa mety nataon'ilay mpiandry ondry mialoha fotsiny nenazy. Azonareo? Samby tian'i Davida daholo ny ondriny, ka izay nahatonga anazy tafiteny, Jehovah hozy ny mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho. Aleloia! Amen! Tadidiko aho izay mbola kely, mamanay mpiasam-panjakana, mpampianatra, dia zareo mandeha malaka vola feno rivest, zay tamin'ny tany ambanimbany hely ta Mahambo zay no mipetraka. Dia isaka avy mandeha amin'ny tanàgna feno rivest io mamanay, mitondra zavatra foagna izy ho anay zanany. Dia io moa zany efa hainao foagna fa ry prise re mahazo voanalohany. Ya, zesta prise baka. Ia. Zananao mahazo koa ry Lydia. Geste koa. Za tsy taitry. Indra agnaty lohako ao tsy maintsy mahazo radavy va. Satria matoa re na mihaino tsy raha hoe nandeha tambanivolo izy fa nandeha ta Fenerivo. Tsy maintsy misy anjarako ao aho. Satria fantako tsara i mamanay tsy maintsy mahazo anjarany. Misy ka rindrina mba le vambavany mbola mena ny tegna. Ala eh, aza majo mama zany miota rangila. Mama ino ambavanao mama? Alely mama raha. Raha gaga ho anao nitagny tamin'iregny tsy niavoko. Fa amin'izao ke nao kagalany mama mofo gasy efa am-bavany mbola hohaninao ty fa. Amen. Raha miasa eo aminao zany Andriamanitra dia signe zay fa ho ataony amin'ny hafa koa satria samby olon'Andriamanitra ireo. Aleloia. Tsy ny anah mahafaly anah raha mba misy mpanompon'Andriamanitra ampiasain'ny Tompo ka hitan'ny masoko hanaovako fanatitra mihitsy ary iny. Za zao ry Razanabavy dia mpanao fanatitra na amin'olo tsy fantako ary. Rehefa mba hitako hoe misy fahasoavana aminazy, iny rô tsy avelako mandalondalo foagna. Ka mbola misy raha amigny amin'ny paosiko ato, misy raha amigny azoko atao an'igny, tsy maintsy anaovako zavatra iny. Satria fantako fa matoa hain'Andriamanitra natao taminazy, tsy maintsy hain'Andriamanitra atao aminahy. Tsy izany tsika fa ohatra hoe misy mpanompon'Andriamanitra mba maminany. Za aloha tsy matoky an'iny e, fanahy mamitaka iny. Fa rehefa ao aminao zany ilay izy dia tsy mamitaka. Tena zany ange. Antsika zao ohatra hoe mba misy tragno ohatran'izao mba mahafinaritra e. Dia ny sasany tsy hoe mamaha voninahitra ho an'Andriamanitra fa tena mandresy be nge rahalahy David e. Tsy izany indray raha tena iny aloha tsy maintsy fram iny. Fram an'i dadabe ingahy. Zany raha mba ataon-jareo. Fram zany ndraiky ahoana antsika ty. Tsy mba hisaotra an'Andriamanitra mba tena misaotra ny Tompo fa aty atsinanana misy masoandro mamiratra. Amen. Mba tena tokony raha hifagnome voninahitra isika. Tokony le agnaran'i Jehovah no omem-boninahitra hoe misaotra ny Tompo fa mba misy olona avy tary agnaty ala tary natsangan'Andriamanitra nataony fitaovana. Ya, tsy alahelo mpagnano charbon igny. Le zalahy ohatran'izao igny amizao hono izy, be da be nge ny namanay tsy matoky anay zao e, mba izy ndraiky va. Tsy lery io. Dia vao may ataoko lery io aho e! Ah, dia aheriko taolam-pitony eto aloha. Eo ry zalahy vao mimino, tena lery marina mafy e! Aheriko signal iny. Ya, fa makanjare. Tsy izy io ry ianareo manao mafy baraka eo fa tsy izy io. Aheriko amizay taolam-pitony eto mbola niandry. Oh, ka lesy raha tavy a! Hoy Tompo anie hitaha anao. Mahay magnova olona Andriamanitra. Ary matoa Andriamanitra nahay nagnova anay izao, mahay magnova anao koa Izy. Alléluia. Tompo anie hagnova ny fiainanao. Hagnova ny fiainanao fomba tsy takatry ny saina. Ilay zavatra mampidanaka fahavalo no hitranga aminareo mianakavy. Raiso sady sambory izany fahasoavana izany amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Za raha lasa anabavy indray andro rehefa mba ni-inviter ny Alpha Luca O niara-nisakafo taminy, latsaka ny ranomasoko. Latsaka mihitsy ny ranomasoko hoe mba izovy moa zaho za hiaraka.